Fanambarana avy amin'ny sampana-pielezana any fikambanana olo-pirenena vondrona miaro ny Ason'ny Rova n'Antananarivo. Tao aorian'ny taratasy mivelatra nalefanay tamin'ny filohan'ny Repoblika Malagasy Andriamatoa Andry Nirina Rajoelina izay niteraka resabe samihafa dia mitondra izao fanamarihana manokana izao izahay sampana-pielezana any fikambanana voalaza etsy ambony. Ny fikambanana olo-pirenena vondrona miaro ny Ason'ny Rova n'Antananarivo dia fivondronana olo-pirenena tsotra sy misy fironana ara-politika. Teraka teo anivon'ny mpiray-tanindrazana tany Madagasikara mba iarahana maneho ny tsy fankatoavana ny vinanasa kolize any anaty rova ka angatana fifanakaloza-kevitra republikanina amin'ny hafarany ovako-pirenena andalam-pahasimbana endrika io. Vetivety anefa dia nihitatra tany andafindrika ny hetsika Etats-Unis, Chine, Thaïlande, France, Allemagne ka napisy ny sampana-pielezana mba handrindrana ny fanohanan'ireo mpiray-tanindrazana any atoerana. Io sampana-pielezana io dia miandraikitra ny fikarakarana hetsika olo-pirenena tsotra ampilaminana eo ampitan'ny Masovio Madagasikara ao Parisy sabotsy indroa taona izay. Tsy folo araka ny nambaran'ny Midi Madagasikara akory no tonga naneho ny tsy fankatoavana teo fa nahatratra 80 ary tao anatin'ny fanajana ny fepetra miaro ny fahasalamana mandritra ny valarenretina Covid-19. Tsy miambo ny solotena ny diaspora rehetra akory ny sampana-pielezana araka ny tsao na helin'ny sasany teo amin'ny tabajotra sosialy fa manaja ny hevitry ny tsirairay satria misy ny manaiky, misy ny manda. Vonina hiara isala amin'ny olo-pirenena tsirairay tsy mankatoy ny fanombanany vakoka malagasy sy ny kolotsaina ateraky ny fisian'io kolize mampisarabazana ny malagasy io kosa nefa izahay. Tsy aivonay koa fa ny hetsika faneho-kevitra dia fisitriana ny zon'olo-pirenena araka ny fifanarahana iraisam-pirenena momba ny zo sy politika pirenena izay nosoniavin'ny Madagasikara ny taona 1970 ary ny 1910 amin'ny lalam-panorenana. Izany dia antoky ny demokrasia ka tokony hiainona indrindra ny faneho-kevitry ny olo-pirenena fa tsy ilazana azy ho mpandà fandrosoana. Azo malagasy ampielezana atao tsara ny manao hetsika avolavitra momba lohahevitra na toe-javatra any an-tanindrazana. Manao izany ny diaspora samihafa, ohatra ny any Cameroun, ny any Algérie. Manaitra ny malagasy izahay, andinika hoe nahoana no mora atao kokoa ny hetsika tsy ivelan'ny nosy noho ny ao Madagasikara ivelan'ny fisian'ny valanaretina Covid-19. Moa voahaja feno ve ao amin'ny nosy ny fepetra ahafahana maneho ny hevitra malalaka toy ny amin'ny tany misy demokrasia? Mino izahay fa manana zony diaspora malagasy eran-tany anehony sy aminayay ary ankahalalahana ny heviny momba izay lohahevitra tiany hitakina. Fitakina-ny andianosy Zepars, famindrana ny kolize tsy ho ao androva, famerenana ireo vakoka mpanjaka aty a Frantsa amin'ny Madagasikara, fitakina-ny zo hifidy. Manentana ny malagasy samiaro izany heviny izany avy izahay. Fa ny anay dia ny fanoherana ny vinanasa kolize ao androva. Farany, amafisinay fa ny malagasy tsy vaky volo ny Rova n'Antananarivo ka misy olona avy amin'ny lavalon'ny nosy ao amin'ireo 70 alina nanangotsony manohitra ny fanombana ny vakoka malagasy ao androva sy ny 7 ao amin'ny vondrona Facebook voalaza. Tsy nitaranaka andrina irery ny voakasiky izany olana. Toerina kitsirany ny fanelezan-dainga, mampisaraka ny fiarahamonina malagasy amin'ny resa-tsaranga na firazanana, na fiaviana, na finoana, na ivitany sy morontsiraka, na tambanvoly sy tandrenivohitra, na malagasy an-tanindrazana sy malagasy ampielezana. Miantso ny mpiray-tanindrazana eo amin'ny tabajotra sosialy koa izahay mba andray andraikitra hiaro ny marina
ka hitatra aminay ny langa sy fanosorapotaka samihafa ataon'ny sasany anozongozonana ny fitakiana madio, ataon'ny vondrona miaro ny Ason'ny Rova n'Antananarivo sampana ampielezana. Azafady alefaso amin'ity adresy mailaka ity zany vmhra.ampielezana@gmail.com. Ary amin'izao akatiky ny fankalazana ny fahefapolo taona nazahoan'i Madagasikara ny fahaleovan-tena izao dia miantso ny mpiray tanindrazana rehetra eto Frantsa izahay mba hiara hijoro hitaky ny fanajanonana io vonan'asa io amin'ny hetsika maitso fotsy mena satria mampiasa volam-bahoaka amin'izay sady tsy lahara-pahamena amin'ny fampandrosoana ny firenena no mamotrika ny vakom-pirenena manan-danja sy manisakitsaka ny kolontsaina maha-izy malagasy ireo izay manohy mamita io kambona tsofoka tao amin'ny Rova n'Antananarivo. Masina tokoa ny tanindrazana. Dia fahamerabantsika rehetra zany mpanaraka ny hetsika maitso fotsy mena izay karakarain'ny sampanam-pielezana ny vondrona miaro ny Ason'ny Rova n'Antananarivo. Hetsika karakarainay manoloana ny masovoan'ny Madagasikara ty Paris. Eny, ina moa ny antony fisian'izao hetsika izao dia matsapika izay malagasy am-pielezana fa voasimazimba tanteraka ny vakoka nasionaly dia tsy izy zany fa ny Rova n'Antananarivo noho ny finanasy izay mampietsika kokoa dia tsy nino zany fa ny koliziana anaty rova. Ka efa maro angamba ny zavatra nolazaina momba ny finanasa io ny fanimbazana ny asina ny tsy nisy dinika fahobe momba n'io finanasa io. Ka indreto nizao izahay malagasy am-pielezana manohana ireo malagasy tanindrazana izay nanateraka hetsika koa androany mba hanoherana an'io finanasa izay mampisaraka amin'ny malagasy io. Ka izay moa zany aloha ny aty am-panjona fa tsy haiko mbola misy zavatra afaka mitoto. Dia efa niteny amin'nika daholo angamba ny zavatra eritreretina eto fa fantany tena satria finaritra mahita malagasy maro mpila ravinahitra tia tanindrazana tokoa. Ary izay moa dia tena tonga natevin-daharana ireo malagasy am-pielezana manohatra ny fananganana ny koliziao anaty rova io satria hita fa tsy mifanaraka amin'ny fitoavana malagasy ary tsy mifanaraka amin'ireo azo lazaina hoe lazaina hoe histoire ny Madagasikara, tantara ny Madagasikara izay manana ny maha-izy azy kanefa zimbazimbaina ankehitriny. Ary raha tonga eto amin'ny masoivon'ny Madagasikara eto Paris izahay dia tsy hoe anakotana sanatria na hitabataba fa kosa ampiseho ny firaisan-kinanay amin'ny malagasy izay monina ny Madagasikara izay manohatra ihany koa an'io fananganana koliziao anaty rova io. Ary etona moa dia faranako hoe mbola tsy tapitra ny resaka ifanaovantsika ny tolona izay hanaovantsika amin'ny fandravana na ny suspension en construction an'io colisée io. Ary manentana ny olona rehetra tsy angina intsony fa fotoana izao hitenenana satria efa akatoky ny fahaleovan-tena enimpolo taona ny fahaleovan-tena amin'ny Madagasikara tsika ary mila manamafy izay fitiavan-tanindrazana izay angamba ny azo lazaina avy amin'ny raha napiko an'izay satria marina mihitsy izay voalazan'ny toto izay be isika mety mieritreritra amin'izao fotoana izao hoe ohatran'ny efa vita le resaka koliziao satria efa miorina izy nefa tsia mbola afaka mijoro hatrany sika aneo ny tsy fankataovantsika an'io finanasa io. Araka ny tenen'ny toso teo efa impolo taona zay sika nahazo ny fahaleovan-tena kanefa na dia misy ary zany misy miteny hoe mety anakorontana ny malagasy izao hetsika ataonareo zao mety ampisaraka amin'ny malagasy indray zao hetsika ataonareo zao tsia izao hetsika zao indrindra momba ny vakoka nasionaly izay iraisantsika malagasy tsy vakovolo no karazana fomba anehoantsika fa misy zavatra anankiray mampiray atsika malagasy ary avao amin'ny zavatra io koa miforonana ny maha malagasy atsika dia tsy iny zany fa ny fihavanana ny fifampidinihana ny marimaritra iraisana izany zavatra rehetra zany dia karazana soatoavana izay tazominay tsara ao anatin'ny hetsika izay karakarainay ary tianay mba ho ampiasaina kokoa izany amin'izao fotoana izao amin'izao vanim-potoana ny fitsingeren'ny taona ny sy ny fahaleovan-tena Madagasikara
dia zay zany angamba no tiana hiambara eto a mbola be ny zavatra tokony atao a mbola be koa ny fanantenana na dia eo ary ny mety misy ny mpanesy sy ny mpanelitsao a fa raisinay zany satria miaina ao anatin'ny demokrasia isika ary manaiky a na ny olona makasitraka na tsy ny makasitraka ifampidinika miaraka aminay eto ifampidinika miaraka amin'ny repoblika izay no natao hoe fifampidiniana republikana ary izay no takinay androany eto amin'ny masovoantsika aty Paris dia misaotra betsaka. Sarasara ny ambany lanitra miarabantsika mianakavy miarabantsika eto a Frantsa sy eto a Paris miaraba ihany koa ny malagasy rehetra ny tanindrazana teny foy sy tokana izay avy amin'ny taranaky ny andrenombony olona dia manipaka tanteraka mitsipaka tanteraka ny fisian'ny ahitao vaovao izay manimba ny vakoka malagasy sy manimbazimba ny asin'ny rova izay manano maizy azy eo amin'ny tantaram-pirenena malagasy, eo amin'ny tantarany merina ary indrindrandrindra eo amin'ny tantarany malagasy manontolo koa dia mitsipaka marindrano ny fisian'ny atao hoe colisée izay tsy mifanaraka mihitsy tsy mifanaraka tanteraka amin'ny kolotsaina malagasy ary amin'ny indrindrindrindra amin'ny asina amin'ny marova ny rovan'ny Manjakamiadana. Makasitraka tompoko lahy, makatena tompoko vavy.